RTL, Manoul Tawanao. Efa zary aolo ankehitriny ny toerana nyandohan'ny tanànana Ambohitrombiavana nirakitra ny tantaran'izany toerana izany tamin'ny vanim-potoana fahampanjaka. Mbola mitoetra eto nefa ny vakoka efa maresaka kosa ny amin'ireo toerana nandeha nifindranin'ny mponina taty aoriana. Ireo toerana ireo no nirafitra ho fokontany iray ka niteraka ny fokontanina Ambohitrombiavana, arak'izay mamparesaka ny ao amin'ny fokontanina Ambohitrombiavana izay. Tsy ataontsika mangingina ny arahaba ho atolotra ho antsika rehetra ho an'ny anio, fa dia ho arahana firaritso ihany koa ko atolotra izay arahaba ho mbampiraritso izay tompo vavy sy tompoko lahy, araka ny fanampanantenainanao ho any Ambohitrombiavana sika ho an'ny anio. Mbarao hatra amin'ny farany ary tanàna mangina miorona tapakavoana izay no afantarany maro ilay toerana antsoina hoe Ambohitrombiavana. Marina dia marina tokoa izany, teto ny nandoha ny tanànana Ambohitrombiavana saingy nifindra teny amin'ireo toerana ambany ny mponina taty aoriana. Eny amin'ireo toerana ambanyireo a no ahitana trano ka nateraka ny fokontanina Ambohitrombiavana. Iray amin'ireo fokontany mandrafitra ny kommunina Ambohimangakely Ambohitrombiavana ankehitriny. Manana velaratany 650 hektara Ambohitrombiavana. Eo amin'ilay toerana antsoina hoe tsara afatra, lalovana amin'iny lalam-pirenena faharoa iny no miakatra mandeha eo amin'ny 1 kilometatra eo raha hiazo any Ambohitrombiavana. Ny fokontanina Ambohitrombiavana dia miala 250 kilometra miala ny renivohitra ao anatin'ny kommune Ambohimangakely izany. Tsy mitovy fanorona ny olona eto, tsy manoadina koa mponina eto aminay izany a dia eo amin'ny 100 sy 1000 mahery kilo zany zay amin'izao. Analamanitra na Ambohitra Lantenina no niantsoina ity toerana ity nelohany na Ambohitrombiavana azy. Ilay antsoina hoe andriana ambonin'olona no angadiny nananana sivina hitana ity tanàna ity. Teto izy ny nonony ary vohitr'ireo taranany Ambohitrombiavana. Zanaka nateraka andriamanantany sy randranomboanga andriana ambonin'olona. Rahalain'andriamanelo mpanjakana lasora andriamanantany rain'andriana ambonin'olona. Andriamanaly manjaka sy rangita manjaka Trimovavy kosa no raya sy renin'andriamanantany, izany hoe raibea sy renibe nandrenambonin'olona. Teo Ambohitra andrenana ary a nonona voalohany ny andrenambonin'olona, saingy nandositra teto Ambohitrombiavana izy a rehefa novonoan'andriamanelo a ny raina. Natahotra mantsy andriamanelo tamin'izany fa sao ioaran'andriamanantany a izay no namonony azy. Kentaina tamin'ny lamalandy a ndray andriambonin'olona andriamanantany di ato dia tsotra ihany lajaro bolanazana mihitsy le hoe sonjo miotrakondro fa raha nambony sonjo andriamanelo nambony sonjo andriamanantany a dia le sonjo ireny lasa avo. Raha nanao ady vory satria fiarovana ny tanàna fa iny mampanjaka 10 volana tsy mety vitany andriamanelo, ray volana dia vitany andriamanantany. Dia tonga ny mpanolontsaina hoe isongona ny fanjakanao mpanjaka ny manjaka rangita sarafo nefa fananazava fa hoe laka misy any andriamanelo a zomahana andriamanantany. Ka rehefa tsy tantera zay a dia vonoana iny a dia nitsoka teto andrenambonin'olona sy ireo mpanompony a sy ny vadiambazanany. Tonga saina ihany nefa andriamanelo taty aoriana ka nanofona tany amin'ny andrenambonin'olona.
ny vali teny nandrenambonin'olona tamin'andriamanelo a rano fona ity farany no naraikitra ny hoe ambotrombiavana rehefa niaiky fajosoany andriamanelo de raha niraka ny tandapany a anao raha rahampivoarana tyity tamin'ity toerany ity misy atsika ity mihitsy zany de rehefa niraisy nandrenambonin'olo izy de hoe aa zay tsy ady aminareo na ifamaly aminareo fa vohitra ho miavany ty toerany ity afaka miava antsika satria tsy mifoakaiza za sy andriamanelo rahalahy ndraiko fa zay natonga ny hoe amohitra ho mihavana telo a ny vady nandrenambonin'olona samyny terany avokoa ireo vadiny telo ireo avy amin'ny iray amin'ireo zanan'ireo a no ifandraisan'ny tantara nandrenambonin'olona amin'ny manjaka miadana rehefa adiva o emora lambo raha teny ambomalaza izy de nilaza hoe zanany tamin'ny zana teny ambomalaza amin'ny andre tokony indrina ny tokony andimbony fitondrana varina tamin'ny dimy sy telo nefa io zanany io de raha ray fanapaha-kevitra izy fa zanany tamin'ny zanaka andrenambonin'olona nanjaka de andrianjaka mpanjaka voalohany tao anaty rova tamin'ny taona telo amby enimpolo sy fitonjato sy arivo akoatra nandrianjaka de mbola namoaka olomanga hafa ihany koa tatioriana ny teto ambotrombiavana nisy ny olomanga nivoaka teto a rehefa nanomboka nalalaka ny fivavahana kristianina amin'ny vohitra manatantara anambotrombiavana samy manana ny tantarany avokoa ary mifandray amin'ny toerana rafetiny io a ireo zanabohitra ao ambotrombiavanao toy ny hoe tsara afatra izay teraka noho ny fiarovana ity toerany ity voa ambotrombiavana zany de manana zanabohitra maromaro satria hoa maro nateraka andrenambonin'olona lalahy dia nipita nipita fa ny tena nanodidina teto zao de hoe tsarafatra vo miangerina anao zany eo natao hoe tsarafatra voizra tsy maintsy andrasana vatandehalahy zany de andeha tsy maintsy vonina manakariva fiarovana le vohitra de ahoana ianareo vatandehalahy ra de tsara afatra zay tsara ny afatra ao ny manjaka fa vonina ny aro ray a zay nditsolany dahalo miaikeny ra tamin'izany moa mbola tsy dahalo folany zany fa miady fitsondrana eo ihany koa le hoe amboidelahy zay lasa fokontanina leo tena tatioriny vo amboidelahy zany de tena hatramindreo de tena ravohitra lehilahy tena mbola maro lehilahy lasa fokontany izy tatioriny vatandehalahy tao zany tena maro ary vatandehalahy reo zany nanisany tena niaro an'ity vohitra ambotrombiavana ity tamin'ny andron'ny petrahany andrenambonin'olona teto mbola vohitra mandrafitra nambotrombiavana ihany ko a lay antsoina hoe amboy malemy sy lay antsoina hoe fiadanana de atao ambany atonay le hoe amboy malemy tsy hoe le amin'ny antsonny tateorena hoe ny alika ny refy reo a vohitry ny malemy fanahy de mbola mipitery tsika zay lavitra ty toerana ty le atao hoe fiadanana le fiadanana zany rehefa nanontaniana reo olona nonondreo le hoe manahoanina reo amiady ampinaritra zay fa manjaka de lasa hoe fiadanana tsy teo ambotrombiavana sy teo ambotrandrehananahary ihany a nisy ny taranaka andrenambonin'olona fa ny elipatrana tamin'ny toerana maro ary tateoriana koa andrenambonin'olona de maro taranaka mipotra vety feferana somanandray ambotrandrina ambatomena amboninoa taranaka andrenambonin'olona daholo zany akadoto zaratany andrenambonin'olo zany akadoto ambanina miakatra ndro aty ambadika faravohitra iny ino ka doto zaratanina andrenambon'olona tamin'ny fizarana tamin'izany andro zany ary mbola tarana ny mahatramo zao
mahafinaritra nanjary nandratsy endrika ity toerana nanana ny lazan'ny fahiny tia mitsy fandriam-palema natatỳ aoriana nanomboka tsy ny lamina ntsony tatia satria hitanareo reny hoe vaky fasa nefa de ny alaboto moa reny misy foana de manjary a misy teto raha nahitanareo tamin'la tapaka nytetezina bomanga kely de déviation tety de toerana fangalaran'ny olona tômôbily ty ambany lalana iny tamin'la déviation n'la tetezina bomanga kely teny nanomboka teo zany hatramina mpanendaka zao misy ety an-tanàna akoatra ny delestage a zay mampitondra fahaisana ny rehetra misedra olana amin'ny rano ihany koa ny eto ambotrombiavana tsy ampy mihitsy ny rano fa ny dosary epoatra zao de ritra ny loha rano de mijaly ny olona tsisy rano mihitsy zany fa efa mba nangataka rano ihany zay fa mbola tsy nahazo hatramin'izao efa mangina tanteraka ny toerana nendohan'ny tanàna nambotrombiavana amin'izao fotoana izao e na izany aza mipetraka ho vakoka ho an'ny taranaki ity tanàna ity a io toerana io eto amin'ity toerana ity no nisafidy ny andry ampiadanan'ireo taranaka mbotrombiavana mila misy akatorobaisezy a lasa canton mbohitroby canton dambohitroby ho filazany azy tamin'izany satria trano zato tafo ny teto ty toerany ity tamin'izany satria orina voalasa hoe canton dambotry ny andrina zay mbo canton de fiferana fa teto zany aloha netimboany tao arina zay nefa mafy ny azo an'le olona satria ny any fiompina sy ny fampilena mafy be teto de nidy ra namonjy losan daholy misy amin'ireo taranaka kosa no nisy safidy ny anorom-ponenana teny amin'ny toerana ambany ka nateraka ny fokontanina mbotrombiavana tsy adinon'ireo taranak'ireo a no manasoa ny tanànany ka anisan'izany ny fanavaozana ny fotodrafitrasa toy ny EPP izay manome endrika ny tanàna ambotrombiavana ihany ko a dia anisan'ny toerana nandalovana ho an'ny lalam-pirenena faharoa fony tapaka ny tetezana teo ambomanga kely ao anatin'izany tsy hodrivotra mahafinaritra izany indray no amaranantsika ny fandarana ho an'ny anio hoe tsy hodrivotra mahafinaritra mbola mampiseho ny akanton'ny natiora aty amin'izany toerana antsoina hoe ambotrombiavana izany zay no makasika iny toerana iny a zay no azo nolazaina makasika azy raha mbola misy moa ny anampiana azy any aoriana any mbola ho hitantsika mian-dalana eo ihany ny makasika izany fa dia atreto indray ny fandarantsika ho an'ny anio hoe amin'ny herina anio a hitsidika toeraka fa indray isika ko mametraka ny veloma mandrapiresaka tompoko vavy sy tompokolahy tsara kosa ny am'izany o wao mety hitsangatsanganana tsara mety lesy diso be zany ho ratsy be ho andro inona ony mivata mivata ilatsaka orana io isy varatra sotra hitanomaisana io fazakory zay oranao avy io e ilatsaka zao de zao tsy miandry ihany eny fa izy ny mpandatsakorana mba hafahana mahazo vaovao betsaka kokoa amin'ny internet mampiasa RTL internet ilay tambazotra mety amin'ny smartphone nanao